Mihitsy no mandatsaka fa tsy za. Lazaina fa apombo référence any akondro. Momba ampiasainay zanany aty sa tafondro. Doucement, rasta tsompetaf. Avec moi, bébé tsy sy mifokasitsika ro. Attention, teka mampisy diabète anao akiry sucrenaka. De faly miarahaba anao ary za tonga soa anatin'ity vidéo ty a. Ny vidéo ataontsika androany moa zany a, de tsy mitovy amin'ireo vidéo fanaoko isan'andro, satria raha matadidy lesany a, de namoaka publication za hoe hanao FAQ. De niteneniko nareo tamin'izay fotoana zay hoe apetrao anaty commentaire na le fasam-pianara zay question manitikitika ny sainy lesany. Tonga nefa ny janvier, mbola tsy tonga ihany le vidéo e. De naharcelé lesany za tamin'iny volana iny ie, satria ozy daholo nareo hoe Faiza ihany ty FAQ. Alexa, mova rehefa anontaniana napetrako taminao. Firy centimètre ao ilay zavatra? Tch, le tiako mihavana. C'est de l'harcèlement. Efa hitako eto misy question hafahafa ndray zao any, fa tsy maninona e, valitsika androany. Ka aleo aloha ny atombontsika azy eo amin'ny YouTube, de avy eo tsika makany amin'ny Facebook. Lamina de misesy zany fa be da be nareo amin'ny Facebook e. Resaka YouTube ihany tsika, de ataoko ahoana moa tsy hisaotra reo abonné ako amin'ny YouTube, satria efa 300 abonné tsika zao a, ka mankasitraka e. Ndao amizay ary, sady fanontaniana roa fotsiny no tao, fa nga za tsy tianareo? Misy 300 nareo manaraka ana amin'ny YouTube, de maninona ny fanontaniana roa fotsiny no apetrakareo aminahy a? Amotena a! Je rigole, bien sûr que je rigole. Eny e, saika hamono tena ihany fa marary be ka le izy, de nampihembotra be anahy. Ndao amizay ary e! Pour le FAQ, qu'est-ce qui t'a encouragé pour faire tes vidéos? Ny tena hitako hoe nandrisika anahako natonga anahako nanao vidéo a, de za aloha fitiavako mikirakira fitaovana. Tsy ny fitaovan-drika chérie a! Ah, blague zany, PC, caméra et tout. Ny faharoa, de hitako hoe nanampy be anahy le izy, satria za karazan'olona saro-kenatra. Ary za le karazan'olona voaharcelé foana tany am-pianarana. Zay no nahatonga anahako tsy de miresaka rehefa any am-pianarana. Antony nahatonga anah hoe saro-kenatra. De lasa ohatran'ny hoe thérapie-ko zany le hoe maka caméra de miresaka amin'ny caméra. Ohatran'ny adala e! Ie, ohatran'ny hoe adala, nefa tena nanampy anahy zay zavatra zay. Ka raha toa anahy ianao mijery io a, de ny torohevitro de hoe tadava zavatra iray ahafahanao manadio ny olanao. Tsy voatery nefa zany hoe anatin'ny fanaovana vidéo a, fa na mandeha ianao, na tia mihira ianao, na hoe tia mamaky boky fotsiny ary ianao, de olona milay ialahy zay. Atao iray fahatelo a, efa tena passion-ko le izy. Tsy haiko fa ohatran'ny hoe tiako be fotsiny e. Hitako hoe izy de izy koa nahita anahy, de mifankatia be zahay. Histoire romantique kely mahafatifaty be. Ohatranahy. Ton jeu vidéo préféré? Bah, Minecraft bien sûr. Il y a aussi Fortnite à côté. Tena sérieux zany zalahy. Mandainga lesy mbola tsy lalao an'ireo jeux en cours ireo. Za personnellement, je vous conseille, les gars. De raha ohatra ka tia tôbily lesy, de il y a aussi Blur. Tellement c'est bon quoi. Mikasika zay jeux vidéo zay, de manararaotra kely fotsiny amin'ny teny lesany hoe abonnez-vous à mon compte Twitch Alexonini. Hiditra amizay ary tsika amin'ny question any amin'ny Facebook. Ndao e. De tena hoe ato amin'ny Facebook ty de tena mahita raha e. Ay, manampy, inona ny laoka tiana ty lahy? Kisoa mazava ho azy, ampiarahana amin'ny ravitoto kely, c'est bon mec. Ouais. T'as raison, nasiany lery emoji kely teo amin'le izy. Bah ouais, c'est évident, Alexou kisoa! Finoana Ravelorson, c'est qui ton ex préféré? C'est pas toi en tout cas. C'est pas toi! Et si vous voulez vraiment savoir qui est mon ex préféré, bah c'est une meuf que j'ai blessée tant de fois, tellement tant de fois qu'elle me pardonne plus. D'habitude on se remet ensemble, mais maintenant c'est plus le cas quoi. Tena olona nahafinaritra anahy zany a, fa maintenant elle est en couple, elle dit qu'elle est heureuse. Satria le bandy namana za, le bandy manao basket, satria le bandy manana iPhone. Ka aloha zahay tomany kely azafady. Bref, haiko ianao hoe tsy hiaraka amiko intsony aho, fa fantako fotsiny hoe tsy maintsy ho hitanao ty vidéo ty a, satria ianao mbola abonné ako. De mbola hitako anaovanao foana koa le solomasoko. Yes. Bah, t'es mon ex préféré quoi. Mbola manampy ihany, en couple ve là? Bien sûr que oui, bandy beau gosse be ohatran'izao ve lesy? Ohatran'izao ve lesy za de tsy ho en couple? Bien sûr que oui. De mbola hay manampy ihany, bokiny lasa botakely. Bokina lesy. Botakely ka. Botakely. Max Weber, be fanontaniana be ty lah. Est-ce que tu n'abandonnerais jamais les réseaux sociaux? Tsy ny réseaux sociaux tompoko no tsy abandonniako, fa le vidéo-ako, satria efa passion-ko le izy. Tiako mizara ary tsy tiako hijanona io zavatra io raha tsy efa hoe tratra ny tanjoko. Raha amin'ny teny vahiny de hoe je veux marquer quoi, je veux marquer l'histoire. Et j'espère vraiment qu'avec vous, j'y arriverai. Andraso aloha ny hafa, hitako hoe betsaka lesany mijery vidéo-ko nefa mbola tsy manaraka anahy. Ka mba ho fanohananao ahy a, de manasa anao hanao izany. Mbola mianatra ve? Ie, mbola mianatra foana tompoko isan'andro. Fiainana de fianarana, aza adino mihitsy zany rankizy. Cette question me choque. Ankizy lava le vidéo reny. Tsy ankiziko. En tout cas tsy ankiziko tsony e. Newton Ika. Combien de centimètres? Tu veux mon zizi? Je vais te le donner, oui. Viens ce soir dans ma demeure, tu auras toute ma chaleur. Viens ce soir dans ma cabane, tu ne connaîtras pas la panne. Viens ce soir dans ma C'est quoi cette question bizarre là, eh? Za rangahy tsy de conflit, tsy manino za fa asiako eto mihitsiny. Quelques centimètres, à peu près 8 centimètres. Tu utilises quel matériau pour tes vidéos? Bah, j'utilise ce téléphone là. Téléphone touche U7. C'est très bien. Mais non les gars, bien sûr, pour être sérieux, hein, iPhone 6S zao ito makana ito. Micro ampiasaiko a, ity micro ty. Ity micro ty. De ity perche ty no utiliseko. Amin'izao moa zany izy any tsy de tena miasa satria mbola atao trano aloha zao manao vidéo. De rehefa mi-game indraindray mampiasa ny PC-ako, PC-ako qui s'appelle Tadashi. C'est très bien trouvé là. De mazava ho azy moa zany hoe mi-game ialahy a. De misy an'ity manette kelin'olona ity nangalako tany amin'ny beau-frère anay. Tsara fanahy be le ry. Inona ny application? Ny application ampiasaiko aloha zany amin'izao de mazava ho azy a, CapCut ihany no fantatr'ireo Malagasy. Fa ankoatran'izay nefa de aza adino fa misy koa ny edit a, edit meta. Izay conseilleko alisa satria za mampiasa azy de tena hitako hoe tsara le izy. Mikasika azy indrindra dia aza adino fa miara-miasa amin'ny Matrix Terminal tsika amin'izao. Izy ito moa zany dia plateforme iray ahafahanao miresaka amin'ny olon-drehetra izay tsy voatery ho fantatrao fa tsy maninona satria izay mihitsy ilay concept. Tanora gasy moa zany namolavola azy io koa dia manasa antsika rehetra ary hiditra sy hampiasa ny Matrix Terminal. Comment tu trouves tes idées? Eh bah, hitan'isa zany le rehefa mangery iny, miakatra ho azy ny idée lahy amin'iny fotoana iny. Dikazay dia mila mitsanga lahy dia mikrosengana manoratra an'le izy. Ka na masisiso ary na ialahy misy miraikitra ao amin'ny vodilahy ao tsy manino za fa rariva misasa. Andraso aloha ohatra misy miraikitra ny anahy. Hehe, blague fotsiny ihany zany. Satria raha ny tena marina dia efa resako tamin'ny live tao amin'ny TikTok ihany le izy hoe ny inspiration-ko dia ny ato an-trano, ny inspiration-ko dia lesany, ny inspiration-ko dia ny olona eny an-dalana. Ka aiza manao PUBG ve lah? Yes! Tena marina zany, za game foana na dia tsy mahay aza e. À propos du FAQ, est-ce que tu vas faire des vidéos toute ta vie? Sao dia averin'ilay samy fa tsisy atao, za amin'ny temps libre-ko ne za ko manao ireny vidéo ireny e! Tena marina mbola tsy nieritreritra an'izany ako. Fa ny hatreto aloha dia manao foana ako a. Tsy le manao le resalesany, eny indraindray peut-être. Hatreto aloha ny mbola manao foana ako rehefa afaka manao vidéo. De ianao ve zany efa mifoka môly? Te hiteny be an'lesany aho hoe ie nefa za ary asthmatique. FAQ frappe le cul d'Alex. J'ai inversé les lettres mais balèque. D'accord. Ialahy ve hono mifitra zay vao mikaka? Bah ouais, tout le monde fait ça non? Mifitra aloha zay vao mikaka, amizay mandeha tsara le kaka. Iza avy hono ny sipan'lah? Il y a Emma, Jade, Louise, Alice, Chloé, Lina, Léa, Rose, Anna, Marwa, Inès, Laura, Myriam, Mia, Aya, Mbola Manon, misy Julia. amin'ny bavin'ny lesany. Ok, j'ai trop joué sur le mot azafady tompoko. Est-ce que tu kifferais de faire des vidéos sur des jeux vidéo de atao amin'ny teny malagasy? Bah oui mon frère! Bah oui! Efa nanao ihany aho fa tamin'ny teny vazaha. De ohatran'ny tsy content de ma prononciation de fafako. Fa maninona ty elah no toa mahazo abonné rapide be fa efa firy taona moa zany ty page ty? Vao zoky e raha mba fantatrao moa efa tamin'ny 2021 ty page ty. Efa antitra be fa dinosaure ty page ty. De zany hoe raha tena kaotiana zany le fotoana nilaniako teto amin'ity page ty a, efa tokony efa ambony be io abonné io. Dikazay abonne-toi. De zay ry zareo fa farany eto ty vidéo antsika androany ty a. Ezahako valiana daholo moa zany ny commentaire lesany a fa reny aloha no tafiditra tamin'ity. De aza matahotra lesa fa nahafinaritra sady nahafaly anahy namaly an'ireny commentaire sy MP lesany ireny. Ary de tena misapo sy misaotra lesany ako manaraka anay eto amin'ity page ity a, any amin'ny chaîne YouTube, any amin'ny Instagram, amin'ny compte TikTok, ary ihany koa ny any amin'ny compte Twitch. Zalahy mila rano reny matoa tany sakolava eto. Tena hoe vao nanomboka ny taona zalahy de nampifaly lesany a. Ary tsy ho haiko ny hisaotra lesa satria maro lesany a. Fa je vous fais des gros bisous rangaha, allez viens. Fanamby nataoko tamin'ny lesa moa zany hoe hisy vidéo amin'ny teny gasy foana amizay eto amin'ity page ity ary tena ho atao tompoko le izy ka. Na dia indraindray ary ohatry ny tafy teny frantsay ihany. Fa aza matahotra lesy nefa be dia be ny projet antsika amin'ity taona ity. Dia raha mbola tsy vita dia aza adino mi-s'abonne amin'ilay page, partageo ity vidéo ity mba hanaranao tsy tapaka vidéo rehetra avoaka eto amin'ny pejy. Zay ary zalahy fa mandra-pihaona.